Hira faneva ny MDRM tamin'ny 1947, chant patriotique a servi de ralliement aux combattants. Androany tsika hanao review ana video anankiray. Jerentsika hoe ohatry ny ahoana izany ny resaka cover eto amin'ny tanàna. Anisan'ny zavatra sarotra ny manao cover satria miandry foana ialahy izany hoe ho tian'le mpihaino ve le izy. Indraindray koa mpankafy an'le tompon'le hira tena sarotiny be. Izany rehetrarehetra izany izany mila géren'la daholo eo am-panaovan'la an'ilay cover hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Tena fijeriko azy izao hoe rehefa tsy hain'la tsara mi-gérer an'io dia sarotsarotra kokoa izany ny mamoaka an'ilay izy. Dia mila ekena eo fotsiny izany ny tohiny hoe ahoana tsara, fa matetika moa izany rehefa hoe manao cover dia fitiavan'olona an'ilay hira ny anton'ilay izy. Efa manontany tena lisany izao hoe fa maninona aho no miresaka cover? Ie, satria za mpanao cover, efa nanao cover be da be aho, izany hoe afaka mitsaratsara ny olona rehetra izany. Sangisangy izany e. Toute une génération se lève pour toi. Are you ready? Madagascar, lève-toi et brille. Mitsangana ry tanora, mitsangana aza manana ahiahy. Sady ho andro sady ora, mijorosa hitoko lay. Tout le monde, tout le monde bounce, mitsangana, mitsangana, lefa. Ohatran'ny hoe milay be zao ilay izy amin'ny voalohany. Franchement an, tena hitako hoe milay be ilay izy tamin'ny voalohany fa rehefa nitohy ilay izy ohatran'ny hoe tsy tokony ho izany izany ny tohiny. Raha ny fijeriko azy an. Fa bon, izay moa no nataon'ry zalahy hoe somary nentina kely tamina style inona moa ilay fandihizan'ny tanora amin'izao iny? Drill? Gasikara ny taniko, tsy misy atakaloko. Fa aza amizay fa maika andresy, haingana amizay ho any namako. Mizangana ve fa lera, tero tero sao tavela. Ndao hiarigamba sy ray, dia ho tafita ny iray firenena. Ny anahy zao ny hitako an, ohatran'ny hoe rehefa hira somary taloha ka manao cover an'ilay izy, sarotra be mihitsy ny manao anazy hoe na ataoko ary hoe ny fantatro izao hoe ny tanjon'iry zalahy izao nanao an'io an, dia tena hoe hi-cibler tanora ary tena sûr aho, sûr 100% aho fa misy bonne intention nanao an'ilay izy sy ny sisa sy ny sisa, izany hoe zavatra ho an'ny tanora dia mba tena mitsangana marina e! Fa ohatran'ny hoe fijeriko azy izany an, plus izany ilay hira taloha be an, dia mila hoentina ohatran'izay style izay ihany ilay izy fa raha vao tonga dia ohatraohatran'izay izany ilay izy tonga dia lasa drill tampoka dia sarotra be mihitsy ny mamoaka an'ilay izy. Izay izao no tena fijeriko an'ilay izy fa izay moa ilay idée izany hoe izay nitondran'i zalahy an'ilay izy an. Mitsangana ry tanora, mitsangana aza manana ahiahy. Zany ho andro sady ora, mijorosa hitoko lehilahy. Mitsangana ry tanora, mitsangana aza manana ahiahy. Zany ho andro sady ora, mijorosa hitoko lehilahy. Maintenant je vois toute ma génération debout. Madagascar, lève-toi et brille. Let's go. Je pense qu'il est temps qu'on leur montre comment ça danse chez nous à Madagascar. Les amis, vous êtes prêts? Nouveau pas de danse. Tout le monde danse. Tout le monde danse. Hira iny moa zany a hiran'ny Unity Jeunesse Malagasy. Tena sarotra be zany le ohatran'ireny fa somary mbola tsy eto amin'ny tanàna zany no tena sarotra be hoe somary ny fijeriko azy manko hoe concept amerikana be le izy a, hoe tena ndao atao hoe somary hoe américain kely le izy hoe misy drill sy ny sisa satria malaza ny drill zany amin'izao a, zay tsy mamezako tsiny fa tena normal zany fa hira faneva ny MDRM tamin'ny 1947, chant patriotique a servi de ralliement aux combattants. Le mahery fo. Ny mahery fo zany hono no nampiasany an'iry iny a. Ye za koa zao nianatra an'izay zao tany am-pianarana fa zao vao tena tadidiko hoe moa zany zany hira zany tamin'ny 1947, zany hoe nampiasaina zany le hira ampifondronan'olona. De za moa sûr fa mety hoe zay ihany koa ny tanjon'ny zalahy zany hoe ho an'ny tanora sy ny sisa fa somary sarotsarotra kely le izy zany raha amin'le style ohatran'ireny hitondrana anazy fa tsy de tena hoe za aloha mino a, za arovako ny cover satria za mpanao cover, misy style zany azo hitondrana an'iny a fa tsy ohatran'ireny fotsiny angambany fa misy style azo hitondrana an'ireny iny ary tena azo atao a somary satria misy manko ohatra zao hoe misy mihira ny hiram-pirenena ohatra hoe rehefa le manokatra tsy haiko hoe fetifety ireny a de misy mpihira mihira hiram-pirenena de ohatr'izay azo atao ohatran'izay koa le izy fa raha ohatran'ireny aloha tena sarotsarotra ny fandraisan'ny olona azy. Fa le commentaire koa henjana be a, hosorana menaka mahagaga hono ny lohan'ny lahy am'izay misaina tsara ledy. Zay moa zany ny hitan'ny zalahy hoe nitondrana an'le izy a, hitantsika eo zany hoe ahoana ny tohin'ity resaka cover mitsangana ry tanora ity a. Fa raha vao betsaka ny fanakianana zany a, tsy hoe fanakianana moa zany fa betsaka ny revue négatif par rapport amin'ny positif de ohatran'ny hoe misy fahamarinany ihany zany le izy fa rehefa vitsy kosa aloha ny négatif de tsara zany le zavatra. De zay moa zany ny hita eto zany hoe somary sosotra ny ankamaroan'ny olona de courage ho an'ny Unity Jeunesse Malagasy a. Fomba fianarana daholo moa zany fa io koa tsy hita raha tsy hoe manao an'le izy hoe ahoana ny alalan'ny rano a, de ohatran'izay. De zay e, aza masiaka loatra any anaty commentaire any. Mahasoa daholo.